Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Makasih jika nonton ni kipan ni TV Mata.com, Radio Mata.com, manaraka nay amin'ny Softone Show. Niompana tamin'ny tanora ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mponina tamin'ity taona ity. Velan-kevitra narahana jihevitra no nientiny avy ao amin'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana ho an'ny mponina nana UNFPA eto Madagasikara sy ny Alliance Française d'Antananarivo nanamarika izany. Nivotra tamin'ny fandraisana anjaran'ireo tanora fa tsy ampy ny sehatra ahafahan'izy ireo maneho hevitra. Mila omena azy ireo ihany koa ny fitaovana sy ny fanabeazana ahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fampandrosoana. Mitondra fanampim-panazavana mahakasika ity adihevitra nitanterahana ity, Andriamana Filemon, misahana ny tanora sy ny VIHCA eo anivon'ny UNFPA. Tena manokana moa izany ny tanora tamin'ity andro iraisam-pirenena ho an'ny mponina ity satria ny ray ampahadimin'ny mponina maneran-tany izany dia tanora avokoa. Ny eto amintsika Madagasikara zao raha jerena fotsiny hoe ny folo ka hatramin'ny 24 taona dia ray ampahatelo ny mponina eto Madagasikara zany tafitra ao anatin'izay sokajo taona izay. Ka napetraka manokana zany ny toeran'ny tanora satria ireo tanora ireo a dia indraindray heverina hoe ho vesatra, fa indrindraindrindra iny koa izy fanohitra ho amin'ny fampandrosoana. Raha ireo tanora be da be ireo a no mahazo ny fahalalana izay tokony ho azo miditra any an-tsekoly sy manam-pahaizana ary afaka manana fitaovana bebe daholo, dia heverina fa izay zany hisy akony amin'ny fampandrosoana zany ny rahatra izay. Satria ny fampandrosoana zany matetika tsy dia mirindra loatra miaraka amin'ny tsy fahalalana ohatra. Ka raha ohatra hoe afaka mianatra daholo ny ankizy rehetrarehetra dia misy akony eo amin'ny fandraisana anjaran'ny tsirairay izay a, dia misy akony ihany koa amin'ny asa velotena izay tokony ho ataona. Satria raha ohatra fotsiny jerentsika hoe misy eto amintsika Madagasikara zao be da be ny voaka aloha loatra, dia tanora ataoko hoe nkizivavy be voaka zany, dia tapaka ny fianarana. Rehefa tapaka ny fianarana rehefa tsy manana diplôma dia mazava loatra fa asa tsy mizarizary ihany koa zany ny ataony rahatr'izay. Dia izay zany tena hoe fatiantoka be ho an'ny fanjakana, fatiantoka ho azy ary fatiantoka ho an'ny fiarahamonina ihany koa. Dia izay zany nahatonga le lohahevitra natao tamin'ity taona ity hoe ny zavatra ataontsika amin'ireny tanora ireny zany dia ireny zany tena hoe misy akony be da be, satria na ohatra ny ahoana na ohatra ny ahoana ny tanora foana zany tompony ho avy. Ka sanatri ny vava hoe tanora tsy manam-pahalalana ve no andimby antsika rahatr'izay. Dia izay zany ny karazana hoe fanairana ny nyolona rehetrarehetra zany a mba hijery fa hoe ny zavatra ataontsika ho an'ny tanora ireny a dia tena ako ny fampandrosoantsika rahatr'izay. Tokony hiandry fanjakana foana araka ny teneny zareo amerikanina zay hoe tsy ny ataon'ny fanjakana aminao ny tokony anontaninao fa hoe inona ny ataonao amin'ny fanjakana. Satria ny tanora sady mpandray anjara izy, ny tompony andraikitra ihany koa, dia tsy tokony hoe hiandry fomba fijerena ankiray fotsiny zany fa ny tanora ihany koa zany afaka mahita hoe zao ny filanay amin'izao fotoana zao a, mila zahay a fampianarana ohatra, dia misy fampianarana toto ny fanjakana, dia misy zavatra tsy mandeha azo ny atao zany miteny hoe zao ny zavatra iainanay a tsy mety aminay ilay izy, azo atao ihany koa zany ny fiovana ao anatin'izay. Ka tsy tokony hoe miandry fanjakana foana zany, marina fa tsy miteny kosa zay fa tsy manana andraikitra ny fanjakana, manana andraikitra ny fanjakana fa tokony hoe zay fiaraha-misalaza zay foana zany ny tokony hitondrana an'ilay izy. Ary ny tanora zany tsy tokony hoe tonga dia mitrotra fa tokony miteny afaka mba misy fifaneraserana zany azo atao hoe mba misy hoe tena resaka ampanajana tanteraka ny eo amin'ny tanora sy ny ray aman-dreny. Zany zavatra zany anie tsy eo amin'ny lafiny ara-panjakana fotsiny fa any an-tokantrano ohatra mba tokony hoe afaka miteny foana zany ny tanora ao anatin'ny fanajana tanteraka ny ray aman-dreny. Ohatraohatran'izay zany ny zavatra tokony hoe vozina ao anatin'ilay izy.